Velaratany mirefia 10 hektara ataon'ny OZB no nambolena onko nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny Rivoary sy ala onko Ratoka 5.7 alina hektara isan-taona ny tanjo napetraka manoloana ny fiovan'ny toetr'andro. Lohahevitra noraisina tamin'ity taona ity no hoe andao hiara-entana amin'ny fitantanana iombonana sy maharitra ny ala onko. 3.7 hektara ny onko potika isan-taona raha ny eto Madagasikara ka 5.7 alina hektara isan-taona no tanjona apetraky ny fitondram-panjakana ho tratrarina amin'ny fandrakofana ala eto Madagasikara ka efa tafiditra ao anatin'izany ny ala onko. Mitohy ary ny farana androany ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena amin'ny fiarovana ny ala onko ka ny fambolena onko tamin'ny velaratany mirefy 10 hektara tao nosy be izay tafiditra indrindra ao anatin'izany fankalazana izany. Ka fampafantarana fizarana traikefa mikasika ny paketi nasionaly hiarovana ny ala onko no natao androany. Ankoatra izany, nisy ihany koa ny fampiratiana maneho ny tombontsoa maro azo amin'ny fiarovana ny ala onko any amin'ny faritra iray. Misy fiatraikany betsaka amin'ny fiovan'ny toetr'andro, ny fiainan'ny zanak'olombelona, ny zava-mananaina maro na an-tanety na an-dranomasina, ny fahasimban'ny ala onko. Amintsika tsy mahay ino importance ny onko. Zava-misy baka le valeran'ny honko amintsika zegny ataontsika tsinotsino honko zegny ireo misy karazany maro valeran'ny honko araiky raha zahagna koa ialaintsika ny marigny aminany tsy 10 000 francs io le valeran'ny honko araiky fa any amin'ny 30 millions de francs FMG zegny valeran'ny honko fa atsika zegny lasa manimba simba le mangrovetsika eto amin'ny tanàna. Izy koa importance nany io hitantsika hoe le vangana amin'ny sehatra internationaly mba tsirobatitsika onko mandeha ty amin'ny onko aty makamba magnantody ro lokotsika jiaby io aty ary drakatra tsika jiaby io aty magnantody mety mois de février ro miala aty mandeha amin'ny resifa io ro vomamia be zany amin'ny zava-misy. Nisy ny diabe sy ny karazana fanentanana ny mponina hiaro ny ala onko. Lohahevitra noraisina tamin'ity taona ity ny hoe andao hiara hientana amin'ny fitantanana iombonana sy aharitra ny ala onko. Mahery ny 5.3 hektara ny velaran'ny ala onko manerana any Madagasikara ary ho an'ny nosy be manokana dia manana velarana onko mirefy 500 hektara izy. Maro nefa ny tsindry mianjady amin'ireo ala onko ireo ka antony nanaovana izao hetsika izao ho fanentanana ny rehetra amin'ny fiarovana azy.